Mifohaza mifohaza Toamasina jiaby. Dia be vontosy filazantsara Madagasikara. Karakarain'ny Synodam-paritany Toamasina Vavahadin'ny Filazantsara. Sy ny Komitin'ny fankalazana ny faha-15 taonan'ny Radio Fahazavana iarahana amin'ny AFF. Fiaingàna amin'ny 2 ora. Fiaingàna voalohany Zoara Famonjena Kirihery. Fiaingàna faharoa eo amin'ny FJKM Betela Tanambao fahadimy. Fiaingàna fahatelo eto amin'ny sekoly David Jones. Mifarana eny amin'ny terrain Saint Joseph amoron-dranomasina. Ahitantsika ny podium. Iarahana amin'ny sampana tanora kristianina, sampana vokovoko manga, ny AFF fitoriana filazantsara lehibe. Ahitanao tsakitsaky isan-karazany ihany koa eny. Tongava maro ary e! Aza adino ary ny fotoana amin'ny asabotsy faha 18 ny volana febroary amin'ny 2 ora dia be dia be iarahana amin'ny Radio Fahazavana sy ny Synodam-paritany Toamasina Vavahadin'ny Filazantsara.